Tamberina. Fotoana hihainoanao ny famerenana ireo trangam-piainana miavaka voarakitra an-tantara. Tamberina. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Bobokely sy bobokely angaha no betsaka any? Indray miseho nosoratan'i Aline Robertine Ralalanirina. I Olisiary miaraka amin'i Regis, Aviva ary Aricoms Randria no hamelona ny tantara. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanantontosa. Dia ahoana tsara moa izany re ny amin'ity akatsika pension? Fa angaha moa mivoaka androany ity pension? Efa omaly ka! Oviana koa moa isika no mba naka andro voalohany sady filaharam-be tsy hita velively ange ny andro voalohany e. Zay aloha. Ireny ho zakanao ianao miteziteza io. Eh, miteziteza amin'ny ahoana? Tsy tianao no efa hitsingeona rahampitso? Tsaotsaom-bava. Ary za aza mba anasanao vangy eo a. Hita f'izany ko. Za zao a, zao mbola mijaridina tsara zao, iza no tsy hierika raha mbola lehilahy koa raha vao andalovako. Eh, lehilahy tsy mahita eo erehany zany. Olona efa miparapaingo ty. Hoy ianao, Ity ianao aharakara dia tongotra mba miresaka tsy. N'inona? Ny ray mandingana aza ohatran'ny manahaka ny anaranao Razeny ah. Hmm. Fohy kely anie ny hevitr'izany hoe Razeny ze- zeny zeny e. Fohy kely ny tiany inona? Hitako. Ny tampon-dohan'ilay mijaingijaingy ity aza mbola hitako velesiko amin'ity elo ety an-tanako ity mihitsy. Marina raha tsy a- Ka ny tsy velesina hoe ho hitako kely. Ataoko mipitika ery mba misolo nify fa hein. Hita fa ny ray mandinganao tsy ohatran'ny rainjehako raha misy de misy. Mivadika aty do. Oharin'ilay vendrana ity amin'ny refy tanana indray ny refy tongotra. Sao de heverin'ity fa ganagana ary ity za ty. Tena hitanao mihitsy le ohatra. Ny intelo mandinganao an, ny ray mandingako. Ze ganagana midoladola ohatranao rehefa mandeha. Hein, tena marina tokotra ny ratsy velesiko ty fa matsamatsam-bava ratsy inona eny ty? Kay, aoka aoka Razeny a, tena marary ange voan'iny a, kay, maty aho mara. Sa akory zay mahay vava ratsy. Tss, mba araka ny efa antitra avy toy ny jabora vava sy miteny foana tsy misy fiafarany. Ka nanao ahoana? Karepoka mihitsy izy teo a, henoko. Kay, tena ay marary izany ko. Ka olona may vava ka! Mbola aiza re nanaovako an'ity fa zany mba ianarana haratsiana io e? Eh, de miomàna ary io rangomaina mikitrakitrakinao io a! Raha azoko eo de asa fotsiny, de mba mahatatesa. Hmm, tsy raha hariva angaha ny andro fa avy antitra may vava ratsy. Ko raha tsy hoe misy azo any an-janatsandry eo tokoa. Hmm, ho hitanao. Tsy razeny izany vehivavy azonao andizana izany Randrianatody ô! Mba ny hafahafa koa hoe. Adinonao moa Ramatoa Razeny Adelaide efa folaky ny ankehitriny e! Lava tsy ndakana fa mpanao tolon'omby malaza ange izao lehilahy izao e! Tsy ndakana tsy ndakana. Folaka amin'ny ahoana izao mbola bikako izao? Teniteny foana. Ity ianao no mitelina ny vao manadino ka zany mba tenenina. Arapao rangahy ty ny vao mahatsiahy hamerina aminao Randriatody Mira zéro manatody a! Fa izao, izao vehivavy izao anie no laharana tamin'ny fanaovana dihy marakely tamin'ny androny e! Inona koa izay dihy marakely koa dia mba hisekosekoana eo? Fa ny amin'ny ahoana moa no tsy hisekoseko e? Misy hafa mpanao danse ao amin'ny télé aiza izao izao za izany aminao. Ny aza vendrana ihany. Tss, Tsy matahotra ny haniditsidina eran-trano izao madama be izao fa lazaiko anao a. Hay, ka tsy ta tsy tsy hamadama be anao aho raha hariva fa ho hitanao tsara eo ange e. Fa, fa hono hoa retany e. Ny amin'ny ahoana? Ahoana ihany ty ataontsika roa e? Hiaraka haka pension sa? Tsy hiaraka aminao izany aho e. Rehefa tonga eo Julio dia asaovy manatitra anay any. Avy eo amin'izay histiliavako azy ny fiara. Fa ho aiza androky e? Hidina kely any ambanivohitra hijery ny mpanao varintsika aho. Rahampitso aho vao hamonjy percepteur. Vitao ny fitsenanao re ry Lydie dia andao hiverina hody amin'izay fa misy azy ao izay Rabainina sy Rabovy a! Eny e! Sady atoandro be koa ity ny fanokonan-kanina ka! Hay enao koa voankazo re sisa e! Etsy akaiky etsy anie ny voankazo e! Reto ampidiro aloha. Avy moa dia ampidiro ao fa ianao koa tsy. Ary aleo akisako ny fiara fa manela zavatra izany ka! Aa aleo aloha hiditra mihitsy ka! Sa aleo rangaha tsika dia avy dia mandeha dia ery ampiolana ery maka voankazo a! Sady eny tsy mifanesika loatra ohatran'ny eny an-tsena ko. Ramatoa be koa anie hono no entina haka vola androany e! Hay ve e! Izany no ohatran'ny mahamaika ahy io. Hay raha izany dia mba afaka mitsoriaka kely mandehandeha izany isika roa ratoandro rehefa avy manasa vilia sy manadidio aho ô! Nts. Giabe aminao tsy hidina any Andranovelona androany e! Hidina? Fotoam-pijinjana anie anio e! Izy kizitombelona io aminao tsy hanara-maso akaiky ny mpanao variny? Fa tanimbary ketsa piry moa no niandry zareo andry Julio? Tsy tahaka basy fanoharana ny tanimbariny any e! Sady tsy mpiray tanàna aminareo koa ve moa ry zareo no toa ohatran'ny manatsafa indray ity ianao? Hum, mbola mifanalavitavitra ka! Hay va re ka tena tanimbary be mihitsy ny azy mivady ireto e! Lazaiko anao fa raha ampahefatr'izany fananan'izy mivady izany fotsiny no atao hoe omeny antsika roa, he! Dia tena tsy mividy vary isika roa herintaona raha mivady ohatra. Izany? Izany mihitsy. Ka fotoana inona sy amin'ny fomba ahoana hono ty hahalasanantsika an'izany ra be nofinofy a? Ho vidiana? Ny karamanao, service patron azy ty 30 fotsiny, miampy ny ahy, solafa 20 latsaka 2000. Izany hoe raha atambatra ange dia efa 40 ariary mahery kosa izany e. Hitanao amin'izany ko! Izany ampy iainana anaty tokantrano? Ampy? Ianao koa ity dia miresaka. Olona roa an-trano mikarama iray hetsy mahery aza milaza fa mbola mitrosaka dia ny anao dia izay ohatrinona kely ery? Ka tsy tafavoaka anie isika raha izao e! Indrindra raha ho avy izay zanatsika. Sa hitady asa hafa? Ie, tandremo e! Zaza manapaka iny! Reny mihitsy no tena mahavoa ny ray aman-dreny sasany e! Zaza kely vao valo taona sy fito taona ohatr'ireny dia alefa irery. Raha ratsy frein zao ty fer ty, marina raha tsy vita teo iny? Ny foko efa mivadika ho ray amiko, manaitra olona. Hum. Inona tsara moa le lazainao teo ry Lydia? Hitady asa hoe? Ka kely karama anie isika e! He sy aho e! Ino ty mampime? 25 taona anie aho ry Lydia izao e! Dia maninona? Mba nahavita ny hatreo amin'ny lycée ihany. Ary nanomboka tamin'izaho 20 taona no nitady asa sahaza fa tsy nahita mihitsy. Tsy misy tsy efa tsy nataoko mihitsy raha mbola asa tselika e! Fa izay naleha naneno sahona daholo. Tato, tato irery izao no mbola azoazo. Ka ato kosa aloha na mpiasa aza ny tena mba mihaja e! Mahazo efitrano, misakafo tsara, mahazo fitafiana, miaina tsara e! Tena hoe tahiry aloha ny karama e! Hitanao amin'izany fa tato ho aho no nety indrindra tamin'ny asa notadiaviko sady ato aho mahita marain-tsy hariva an'ilay olon-tiako. Misy ohatr'izany kosa ve e? Lafiny iray tsara be aloha isika mifankahita na hoe miafina aza fa ny tena mahamety ny eto anie dia izy mivady tsara fitondra antsika sy tsara fandoa karama e! Sady misondrotra matetika koa moa ny karamako. Sady lazaiko an'i Lydie fa raha tsy be sitrapo aho iray volana dia manana tahiry 20 ariary. He! Folo volana anie izany dia 200 e! Taiza re tamin'izaho ilay nibatabata entana ireny e! Ny aina mangana, karama kely. Izany dia tena hoe ara-bakiteny mihitsy ny hoe ny hatsembohan'ny tavanao no ihinananao. Dia raha tsemboka mihitsy ianao mibata vary 70 kilao miaka-piakarana vao mahazo 500 na 600, amin'izay vary iray vilia. Izany tokoa moa izany ny fiainanao ity taloha a! Oka re! Eny Analakely no mitady karama na eny amin'ny tsenan'Anosotry na mibata hazo any Andravoahangy koa. Mandehandeha mihitsy nareo izany. Amin'izay hozy Lydie, lakolosy-n'Andohalo ny vola azo ka izay tonga lany. He! Tantaraina ka ohatran'ny hoe tsy niainana e! Amin'io ny diplaoma baka. Haingon-drindrina. Ok re. Soa dia soa aloha ny fa naka permis ihany. Ka mitovy ihany anie isika raha izany e. Ny anah indray nataoko haingom-bata. Vao tsy tafakatry ny avo aho noho ny antony maro dia nionona e. Tsy vita mora koa ange ny fiainana e. Lazaiko anao fa zaza anie tany aminay tany Andranovelona tany tena nahavita nitety vohitra niantokanana mihitsy e. Ny tantsaha hivarotra any Mahitsy no sakanana an-dalana hakana entana vao mangiran-dratsy amin'ny telo ora sasany. Dia entina amidy mitety vohitra indray ireo rehefa avy eo. Na hatsiaka na ranon-javona maraina na ny fanala dia mianjady amin'ny vatana daholo. Ohatrinona ny tombony ny hariva mody masoandro? Vary sy laoka tsotsotra indray mahandro aho miampy siramamy sy kafe. Dia taminao le nitety vohitra ireny izany no nangalan'izy mivady anao raha izany? Ie. Client mpaka saladiko manko ramatoa be e. Hay ve? Hum, zareo koa anie tsy dia lavitra loatra ny misy anay fa ampitandrefana kely fotsiny e. Soa tokoa aloha fa lasa nanohy ny fianarany tany an-dafy be Rija taizany fa raha tsy izany aho tsy nahazo asa e. Hum, ka na za koa aza ange i be Rija be Rija iny ihany anie no sady chauffeur no gardien no irakiraka trano e. Izany no mahatonga an'ilay trano iva atao hoe tranon'i Berija. Ao izy no matory sy miandry tanàna. Mamoa vavahady moa raha ilaina izany, ary dia mampiditra vahiny sady akaiky garazy rahateo ihany koa. Eny tokotrany. Fa rahoviana hono izy iny no hoe hiverina aty ry Julio a? Ka tsy hoe amin'ny faran'ny taona? Hay ve? Inona koa ary moa mamaika anao amin'ny hiverenany e? Isika ary anie no very asa raha vao tonga izy e! Ntsy. Iny ary hono ny asa niakavako. Heverinao fa toa very maina ve izay nolalininy tany an-dafy tany ry Julio a? Izay aloha e! Ha! Tonga isika ity. Hay, eny tokoa. Eo aloha ianao raha hividy voankazo ka. Tsy hitanao hoe eto ve ny vetivety raha haka voankazo ihany e? Fa lafo kokoa. Soa ihany fa tsy dia kahihitra ilay anti-bavy sy anti-dahy ireo ko. Na ratsy azy kely fotsiny dia izy kizitim-belona. Ty filazanao azy kosa e! Tena izany ko. Ry zareo mivady anie tsy dia antitra manao ahoana fa tena mbola samy mitana mihitsy e! Hum, izy kosa aloha raha lazondazon'ny vendrambendrana tena ambakain'izy roa e! Sady samy mihetsika. He! Ok re marina ha! Raha matoa be izany moa dia mbola hita fa irony tovovavy sexy girl irony tamin'ny androny. Dia tena marina tokoa aloha izany e! Fa avy antitra iny ve lesy mbola handoko ny volony ihany? Amin'izay tsy mba mainty fa mena avy hatrany. Fa hono tokoa ary Lydia? Hmm. Iza moa no handova azy ireto izao amin'izao izy tsy niteraka izao? Ka tsy be rija taizany ve moa e? Iny nga moa natsangana ho mpandova azy aminao ka? Ka raha izany mety nifanangana izany izy mivady dia ze ze velona farany no mandova an'ilay ray maty maty taloha. Mhm. Tsy nanao an'izany mihitsy ingahy Randria raha ny fijeriko azy. Asako. Olona tena mbola mijina mihitsy araka ny filazanao azy izy io. Sady miseho azy mahazaka ankizy vavy sy tanora izy io ka lazain'i Lydie hoe hifandringodringotra amin'izay efa rafotsy. Ary raha izany anie izany ry Julio dia tsy misy mpandova ireo fananam-ben'izy roa ireo e. Trano be rihana telo miampy terasy sy ny tanimbary tsy taka-basy. Miampy ny fiara fitondrako sy fiara iray miasa. Ha! Mety ho ny havany akaiky izany ny mpandova azy ko. Ary hono ahy e. Hmm? Misy mahalasa kely ny saiko ity. Enao koa ity harary an-doha amin'ny harenan'ireto olona ireto raha izany. Mhm. Tsy izany fa ny tiako fantatra dia ilay filazanao teo. Le inona? Jilajila amin'ny vehivavy tsara hoe ilay rangahy iny? K'efa hoe izany hoa. Hmm. Vao misy sipa manao auto-stop dia efa sain'ity raisina dia miara-mipetraka aminy ao aoriana dia he, kôzikôziny mitsilaimao e! Ay e! Aleo asiana hevitra ry Julio a! Asiana hevitra? Ilay antitra efa mitsitezotezo iny dia hisy dikany inona koa? Tena tsy azoko izany. Ianao ty koa? Ataoko re izay haharendrika azy amiko e! Dia ho sipainy ve izany Lydie e? Ka raha tsy inona kosako. Aa, tsy lasa kosa aloha raha izany e! Julio koa ty saro-piaro. Ka tsy raikitra kosa hoa raha vao izany. Dia iny ve dia atakaloko anao e? Iza mahita? Atsangako ny tanako, he! Eny ary e! Dia ahoana kanefa ny tohiny? Ah, samy anao sika roa a. Ianao amin-dramatoa be a. Ha? Hein? Sady tsy atahorana ho bevohoka iny e. Ianao ty kosa, aleo ry ingahy ty ampiasaina kle fa tsy lasa. Ah, ndray kosa ry Lydie ty lohanao a. Dia sahanao ve izany e? Ka tsy tafavoaka ange isika ry Julio raha tsy manova tetika amin'ity fiainana ity e. Dia vitanao izany? Tsy hampafiry ny efa nataoko ireny ry Julio a. Za zao anie ry Julio malalako no efa natory an-tsena niandry entana e. Vorona dimy garaba amidy 26 juin tamin'izay. Zany? Ah. Oay. Kanefa dia tsoriko aminao a. Fa tsy azon'ny fakam-panahy hamarotra ny tenako aho na dia izany aza. Nefa herinandro mahery anie aho natory an-tsena foana sady niandry entana no niandry toerana e. Mafy marina aloha ny fiainana e. Ka dia mikatsaka fika aloha izay no azo atao e. Tsy natao ho fanomezana anie hono ity fiainana ity hoy ilay hira iray izay e! Miady ianao, miady hatrany hono raha te ho tafita ry Julio a! Toa ohatran'ny mety ihany ange izany hevitr'i Lydie izany e! Efa miteny aho! Dia ahoana anefa aloha ny tohiny sao dia mety ho vita ihany tokoa? Fa ilay izy kosa aloha mila fotoana maharitra e! Herintaona mahery any ho any. Ka tsy ela loatra kosa ve aloha izany e? Ka tsy maintsy izay e! Eny e! Tsy maninona rangaha, ny stage-n'olona aza moa maharitra roa taona ko maika fa izay herintaona. Samy andangolango izany isika roa raha izany ko. Ie, ataontsika avy izay hisarahan'izy mivady e! Mizara fananana avy eo ireo dia ahodintsika ny lohany hanao tolotra. Ny fananany rehetra ve? Ko maninona? Ko raha tsy vendrana izy ko. Ka nahoana moa raha vitantsika avy izany e? Farafaharatsiny aloha ny antsasany e! Mba ny atidoha ampiasaina ry Julio a! Raha hay tsara aloha ny manasa an'i Coco any ve tsy ho tanteraka ihany ilay tetikao e? Vitanao re izany amin-dramatoa be tsy manaiky ho antitra iny e! Inona re izany ampakarina bodo kely? Lahy antitra maka bodo kely. Izay no efa reko fa ny vavy antitra maka anay bodo kely ohatr'itony toa ohatran'ny mbola tsy rehako ka. Dia efa i Julio zany no misantatra azy amin'ny Villa Cedera fa minoa ahy ianao. Aza orina re ny gazety fa mbola misy mot croisé tsy vitako ireo ah. Hmm. Ary aiza indray ireny solomaso teo no napetrako e. Zany ny teny efa tsy maha izy anao ty intsony. Solomaso eny an-tampon-doha ka tadiavina. Oadray tokoa marina. Ha! Hay tokoa moa ety amin'ny voloko ity solomaso ity. Loza izany ny marina. Hmm. Ary aloha aloha hamita an'ireto dia midina any ambany rehefa avy eo e. Aiza koa izay izao maniditsidina teo. Toa niatona amin'ny tany tahaka ny vato nalatsaka any anaty rano ry tony e. Hmm, marina tsy henoko nisy taolana mipika mihitsy teo izay marina. Kay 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 kay. Maty aho taola. Kay kay. Tena netota be mihitsy aho. Tena matiko marimarina ilay atozy ity androany raha azoko eo fa marina raha tsy nakisaka ilay toharana izay ty tamiko ilay seza dia nidoboka ny olona. Aiza re zany e? Kay, kay, kay. Valin'le kapoka hely tamin'ny any keo ramatoa be a, sa ahoana izay? Ha. Kay. Marina. Mba mianatra manao farateny Rainivelo gila no azonao anaovana farateny fa tsy Randrianatody Jean Guy a. Ataoko inona koa iny? Hiala rakatsa dia ho eo ambodepina? Tch! Mbola raha mampiherika anie izao vehivavy izao fa lazaiko anao a! Aoka ity kelinao a! Koa ny tsy saina mampakatra anao mba ho hitako izay tovolahy kely zakanao. Ny endrika ary tony efa miketrona ka dia. Ho avy eo ny hampiakatra ahy fa aza maika ianao. Miketrona io fa mbola mahatana pomety. Kay! Maharary marina. Vavy antitra môlamôla. Kay! Zao rangah ka mbola hanao lokomena ihany. Tahaky ny inona? Zay manja maso mbola mitakosona. Zay saribakolin'ny Ntaolo no tsy hitako. Tena ato môla mihitsy ty. Môlamôla an'ity n'inona ny amin'ny Môla. ahoana? Ah! Ingahy ty no efa ra-katalogy any. Aiza ko ao anatin'ny iray andro intelo misolo akanjo noho ny hajejoana. Jejo, jejo hihoatra anao. Parfum amin'izany miraradraraka mankarary an-doha. Hum. Tokoa moa raha tsy mila hiloaka mbamin'ny atiko. Ka parfum io ka. Eish! Nefa tadidiko tsara faly ery ity enao manimbolo ny takolako ka no. Taiza indray izao izany? Taloha aloha e! Fa mbola tsaroako foana anie e! Eh izany hoe fihetsika efa taloko. Dia adinonao tokoa ve? Hum, eo ty tanana raisiko dia mitsangana fa tsy. Ary za aza mba ianarana andrakandramana ohatran'ireny intsony a. Hamaly faty an'ilay manjoko ratsy ity aho fa ho hitany kely anie e! Fomba ahoana anefa? Zao rafotsy lahy zao no tena fanararaotana. Sady rehefa tonga any amin'ireny esthéticienne ireny koa anie hono maharitra ela be. Antitra be ireny koa moa mbola soin de visage e, soin de visage. Ingahy be irery no nihevitra ao fa aleo atomboko ny action. Hmm, aiza ary moa le jupe somary fohifohy iny e? Ah, ty eto ka. Dia asiana an'ity donut ity amin'izay manaikitra tsara ny trondro. Ampiana kely ny fihetsiketsehiny eo amin'ny tarehy dia hum. Ah, mety tsy ho tafaverina ve ny indray Julio iny aloha raha tsy afaka adiny telo any ho any e. Ha, malalaka tsara ka. Ha, hafa izany fitafian'i Lidy izany an. Hmm? Ka, kay ve ohatr'izao ty ianao ty rehefa miala table e? Hmm, tena tsy ratsy ka. Ary taiza ary ny tahaka an'izao no tsy mba tazako hatramin'izay e? Ahita devo koa. Marina e. Mm, saika mba hiera kely aminao aho aho fa hitsoriaka vetivety hijery zavatra izay e. Tena ilaiko amin'ny lahady mantsy ilay izy. Hmm. Sortie anie aho mantsy amin'io alahady io dia faran'ny volana amin'io nge. Hmm. Ty hatsaram-bika anao ry Lydia marina. Tokoa moa raha mbola nahita anao ohatran'izao mihitsy aho. Hay aty maizina pototry ny mazava hatrizay ka no. Izany ve? Marina e! Hay ka mafana tsy erany nge le andro ry Dadevy de tsy te hametraka aho na dia lobaka aza e! Ka tsy maninona mihitsy izao fa mampisongadina ny bikan'ny tratran'ny roky ka! Tena fatratra le fanaovan-droky an'iny akanjo bory tanana mampiseho lamosina iny. Izany ve ry Dadevy? Marina mafy e! Mety ihany ny fahitan'i Dadevy azy ireto izany e! Tahaka ny inona? Hay menatra menatra be mihitsy ange amin'izao e! Hmm. Nefa tsy Tsy laitra le hafanana dia aleoko manao Tena an'izao mety ka. fitafiana izao ihany. Hmm, tena mety ka. Mipetraha ndry ndry eto akaiky eto hoe vetivety. Ka sao taraiky ny sakafontsika sady sao tafaverina eo ihany neny Raivo dia tezerana eo ako. Ee, mbola elaela neny Raivo ndry vao tafaverina e. Manao masque tanimanga tsy latsaky ny antsasak'adiny, mbola miampy fanorana tarehy e. Hmm. Mihetsiketsika mihitsy aloha ny vadinao e. Mihetsiketsika iny ry Lydie fa tsy mahahovoka anao aho, tsy mipelipelika eto akaikiko akory aho. Hay! Menatra be an'i Dadevo aho amin'izao paoziko izao. Aleo re aho handeha e! Tahaka izay marina tsy reto no nanaovako. Tena manendrika anao reny e! Tsy misy mahamenamenatra izany e! Tsy mba tian'i Lydie kely ve ny nosafosafoiko ohatran'izao e? Raha lava loatra ny ziponao fa manasarotra ery ny alehan'ny tanako. Izao tena. Hay Dadevo koa, avelao amin'izay aho handeha ka. Aza antsoina Dadevo aho ah, manomboka izao rehefa tsika roa irery no eto fa ataovy tsotra hoe Malala. Malala? Malala. Malala ahoana koa izany? Malala hoa. Fa inona koa ary ity? Hifampiantso malala tsika sy ianao dia mba tsy mavesatra loatra e, tsy tianao ve izany e? Mba miteny môrimôrina kely sy mba mingotingoty nge izany e. Ka hafahafa be ka. Tsy maninona akia izany Malala a. Mahafinaritra be ohatr'izao kay ianao ity fa izany no natory andro hatramin'izay. Hum, ka aleo aloha andeha amin'izay fa sao tsy voavidiko eo ilay kiraro entiko amin'ny lahady re e. Sady mbola ampirina ny any ambony rihana anie aho rehefa avy eo e. Izy kiraro, aza mbola mandeha aloha Lydie fa rahampitso anie vao zoma e. Hmm. Izay piritr'andro ifandrombonantsika sy ianao miara-manao. Marina ve? Hmm. Ka ny olana kely ange dia mety tsy hanam-potoana hividianana an'ilay kiraro intsony aho rahampitso e. Ee, eh, miaraka hoa tsika roa mividy azy. Na mbola ampiana akanjo sy poketra koa aza tsy olana e. Ha, marina ve? Ianao ve tsy ilazana e? Dia vidianao amin'ny volanao ve izany? Izy rehetra mihitsy ry Lydie kely raha manaiky ho malalako ianao an. Hum, akay to. Nanaikitra ny trondro marina. Asa ny andry Julio any izay na ahoana. Sao dia nisy nahita ny nitsoriahanao niditra ny efitranoko? Efa miherotra be izy mivady. Hum, mikisakisana any ianao hidirako anaty lamba ka. Hay! Sss! Moramora. ho aho fa taitra eo nge ry beantitra e! Ka mangatsiaka ka! Fanala be ny tongotrao izany. Ka avy naka dosy anie ahy e! Eo re fa kisako re. Ary omeo lamba aho fa aza dia misiton-damba ohatran'io ianao. Iny re a! Julio a! Ahoana e? Mihataka ny olona antsoina nefa teo nahilika ery. Ah, misy vaovao. Vaovao inona? Nanaikitra ny kakana ny trondro. Ntso. Fa ahoana ny fandehany? Sady tsara fanomboka. Zany? Mhm. Hividy akanjo sy kiraro ary poketra ho ahy hoy Ingahibe amin'ny sabotsy. He! Sao dia ho lasany tanteraka ary ity ianao ka tena very aho. Tian'i Lydia anie ahy e. Tss, tsy velom-bozaka sy velon'oroko isika ry Julio a! Aza mba sakatsakanana ny vola hiditra. Izay hoe ho lasan'i Ingahibe aloha dia ho nofinofy izany e. Temporaire fotsiny iny. Ataoko inona mandritra ny androm-piainako akory izay azo amoron-tevana enjera rahampitso iny e! Hum, fa nenareo aloha nanahoana e? Tena tsy sahy ry Lydia ka. Vahotra be aho. Dia ataoko ahoana re ry Lydia ny fanoroka an-dRazeny a? I neninay aza mbola tanora noho iny. Ka atao ahoana moa fa ohatran'ireny fanorokao ahy ireny e? Mba eritrereto hoe izaho Lydia Razeny e. Hum, dia gaga anao aho raha sahasaha ratsy amin'izany ko. Ka voataizan'ny fiainana ary Julio a. Hiangolangola ve ny tsy haiko kanefa efa nolovako tamin'i Eva? Ary sao dia tsy tia ahy aloha ianao ity e? Tsy mahalala lehilahy afa-tsy ianao aho ry Julio a! Tena tia anao aho saingy ny hoavintsika ange no tsinjoviko e! Ka ianao vehivavy ary ity moa mirisika ko! Aleo rangahy fa sahako io a! Amin'ny sabotsy ry Julio a! Eny e! I Neny iray vony mantsy alefa ingahy be hijery ny mpanao raharahany any Andranovelona fa izahay le andeha hiaraka etsy anio e! Hum. Ka tsy hila fiara Rabainina amin'izany e? Aha, andeha taxi hono izay fa asain'ny galabonanareo ny ny tomobile e. Amin'izay koa ianao ange mba elaela any e. Dia nareo koa izao mba manarara-po aty. Shh! Olona efa tsy any intsony ingahy be hoa fa aza kitaitaitra ohatran'io ianao e. Mangina aloha efa ohatran'ny misy Mikohaka mihitsy izany. Eny tokoa. Eh, dia inona hono ity lazain'ny taratasin'i Berija Razeny? Ny hodiany amin'ny faran'ny taona re e! Dia ny mba handokoana ny trano hono ny ivelany sy anatiny izany. Dia io trano kely iva efitra roa io moa izany no mba fotsika sy ianao ho an'ilay taizantsika ko. Ka tsy efa betsaka kosa ve io e? Ny antsika aza mba ity trano iray ity ihany ka no. Ka trano be vita soma anie ity fa ny hoe izy iray tokana no izingizinina eo. Ka inona no tianao hatongavana ary e? Atsangany be rija dia handovanao? Atsangantsika hoe dia handovantsika fa tsy hoe za rery izany ka. Taizantsika anie iny e! Vao roa taona izy hatramin'izao izy nivoaka hiasa izao no teto. Ka tsy efa fanomezan-dehibe ho azy ve ny niantoantsika azy fianarana any am-pita any io e? Izay aloha e, izany hoe efa misy ihany fepetra nomaniko momba ny hiafarantsika telo mianaka. Miala nenina ihany mantsy aho fa tsy misy tompon'ny ampitso tsika. F'izy indray ilay rangahy ity no zonao ho faty eto a! Indray. Hihetsika indray ianao a! Ka raha ty ianao ty zao mialala, mialoha lalana any raha ohatra maika ianao. Tsa, iza mba ho faty? Fiainana vao manomboka ity ramatoa ty a! Manomboka manomboka ity ahoana? Manomboka. F'ity ianao ty ve lasa adala sa tena efa miverin-tsaina e? Marina moa raha tsy efa retour d'âge le rangahy ty e! Kitoatoa tsa, retour amin'ny ahoana ary? Ny aleha azy ity vao hifampitantananay sy Lydie ko. Efa hita eto ko. Hanomboka hilalao vovoka ianao a, ary dia hiverina zazakely hitsetsitra bonbon koa. Hum, marina tsy mahita miafina ity rafotsy ity. Dia tena hilalao bodo kely sy hitsetsitra vatomamy hafakely tokoa moa Randrianatodo Jean Gify ianao angaha ahoana? Ny anao no efa te ho ronono tsy misy fangarony ihany no sotroinako. Jereo, fa nanjary tsy naheno mbamin'ny sofiny f'efa mandroso ny taona. Mandroso ve ny fahaterana Ranandria ka very mbamin'ny feo ô? Sa efa manakaiky ny fahafatesana ka very hevitra? Raha maty marina zeny dia mahalalaka ny ampakarako ny bodokeliko. Koy, ho ahy ty za. Maniry ratsy ho an'olona. Fonako, fonako. Fonako tongotra aman-tanana marina. Jereo, jereo fa efa mivavaka ity marina. Mampakatra ny aleloia avy ve fa andeha aloha haka tombon-dalana ity izy Ndrematoa ô! Maharenina re Razemy fa aza dia mirediredy eo a! Ka miaiky ary ve ianao fa efa masoandro mody fa tsy hoe vao manomboka fiainana zany mihitsy e! Fa zany ve no olana mahatezitra maha be menomenona anao io eo? Manaiky ve ho ahy, hono ho ahy. Raha vao tsy manaiky eo ty a, donoinako amin'ity kitapo ety an-tanako ity tokoa marina a! Oka, oh, oka re Razeny a! Misy maritoa anie ao anatin'iny kitapo iny e! Apetraho iny fa aza dia manao sangy ratsy ohatran'io moa ka. Ka ahoana, mbola avy vava ratsy ihany? Tsy aoka ary re fa tsy misy fiainana manomboka izany fa fiainana akaiky hiafara. Tsy izay no lazaina fa eo no mitady haka vady hafa eo. Tena manana tsindrimandry ity fa tsy laingako. Tao tsy marina tsy andriko aloha izany izay asa mbotsy ny andro hitakisinako kely amin'i Lydia ao an-trano aloha mialohan'ny andehanana hiantsena ka hidoladolako miaraka aminy any anaty taxi. Aleo avy dia tsenaiko Rafotsy dia raisiko ny tanany tsapako ny alalan'ny rano. He! Mm. Omeo aty ny sakaosinao dia aleo tantanako ianao fa ohatran'ny malama be anie izany lalana izany e. Fa inona ary izany mahazo azy izany? Dia efa ity ady lava amin-dRandria ity ve izay fitia tena te hamaly faty tokoa sa fitia miforona? Huh. Fa toa midobodoboka hafahafa anie izany foko izany e. Huh, matahotra an'io ireny tovovavy kely ireny mihitsy izy izany. Tandremo sao tafintohana ianao fa oay, misy vy be nge io e! Oay, eny tokoa. Soa ihany fa niteny ianao fa raha tsy izany dia nianjera aho teo an. Hum. Ary aleo re eto amin'ny devant amin'izay ianao no mipetraka fa lena be koa nge ny seza ao aoriana e! Fa lena ahoana koa io ry Julio a? Tsy nataon'i Dadevo tsara sarona le rano tamin'io tavoahangy plastique io dia izao raraka nahenika ny seza iray manontolo izao. Toa zarako azy eto aloha ka no amin'ity zazalahy ity no hamaliako faty an'ilay mitsitezitezitra fody vava rain'izay loza mahatsiravina iny. Ary tapikiran-dramatoa mafy anie izany tanako izany e! Ndeha! Tazako toa maka fifampikasohana izany ny anao vavy. Rehefa tena akekezina aloha ramatoa be, mety tsy hahafaty antoka ihany e! Toa mbola mitana marina ity izy ko. Tony ngamba vono vola tanora aoka fotsiny. Jerena fa na izao aza mbola hita taratra ihany ko. Tratra ny tanin'andro teto aloha teto dia mahamay be. Ah? Tsy napetraka ao koa ilay fiara masoandro iny ko. Dia ahoana tokoa moa izany raha manaiky ity e? Pff! Tairiko rangahy fa izay alehany alehany ah! Fa maninona no miavonavona? Ohatra hoe, azafady fa tena tsy henoko mihitsy. Ahoana tsara hozy ianao? Oka ihany re e! Efa vita. Aleo amin'izay isika hiainga rehefa tafiditra ao daholo ny entana ilaina. Efa vitako ka. Raha reo ihany no entana entina dia efa lasa isika. Tena mahay kosa aloha ilay mpikojakoja tarehy nalehanao tetsy Ankorondrano iny a. Tena ohatran'ireny vao hananika 30 taona ireny rangahy ny fahitako anao ko. Indrindra ilay nivoaka teo iny. Zany ve ry Julio? Ee. Jereo nge fa malamalama, malemilemy toa ohatran'ireny hodi-jaza ireny ny fitsapako azy e. Indrindra eto amin'ny takolaka ao. Toa makoritsina re aho tsapaina ny otany ity e. Ha! Mandrak'antitra koa ve dia mbola toy izany foana ny tsapa rehefa voaentanentan'ny tovolahy toy itony? Fa hono hoa? Ahoana izay ry Julio a? Fa mba fantatrao moa ny fahamarinan'ilay hoe tsy misy fotoana hono ny fitiavana ny fo? Izany hoe. Afaka mitia re ny olona iray na firy taona ny ankilany na firy taona e! Marina raha tsy misy télépathie ity tantara ity. Marina tokoa ve izany ry Julio a? Raha izany tsapako taminao izany ilay za ilay nikitika ny tarehinao teo iny a! Hum! Eh, tena ho sanatria ho voaroakanao tsy hiasa ato aminao intsony ve aho raha. Aiza kosa e! Olona miasa tsara io ve i Julio dia ho voaroaka e! Ny ho tazoniko ho ahy irery no tena faniriako ka hoe. Aa, ka tsy izany anie e! Fa ahoana e? Fa ny amin'ity za latsa-pitia aminao anie no antsoiko an'izany e! Tokoa marina ve e? Tena be tahako ity hamaliako faty an'ilay randrian-dozatra iny. Ity vao tena boto kely ka ampahatsiahivako azy ilay vava manao hoe asaivo mampakatra anao izay tovolahy kely izany. Hum! Taby tokony ry Razeky ka sendra vato a! Hum! Ah kay to! Azoko ity! Ary toa tsy miteny ianao? Sa ary ve dia nahatezitra anao ilay nolazaiko teo? Aza be sasy teny moa ry Laiaka fa tsory izay tiako ambara a! Tiako ianao e! Ary efa ela izany saingy matahotra an'i Dadevo aho no manano io very asa ka tsy sahy namboraka an'izany. Tokoa ve ry Laikely ity a? Aza dia misomonga moa e! Tsy tovovavy voaray ranonorana anie aho ka ho azonao fitapitahana e! Ny maha matotra anao mihitsy anie no ahasaiko milaza an'izany e! Ary raha tianao na izao dia izao ihany aza ho raiketiko fanambadiana dia vonona aho. Tena resaka ve ity ambaranao ity ry ilay zaza ity a? Halako kosa aloha za ataonao zazazaza izany ka! Aoka ny taona hiala amin'ny resatsika ka na aminao na amiko, aleo re ny fitiavana raha misy ho ahy any aminao any dia atolory e! Ary dia atolotro anao koa ho setriny ny ahy. Tena matotra ilay tonaka ity miresaka. Hum, toa tampoka be kanefa hum, dia ahoana? Hum, hisaraka amin'i Randria Bevazisy ve aho e? Fantatro matoa tsy miteny ianao e! Dia noho ianao tsy tia ahy. He, normal izany satria mbola tia ny vadinao ianao. Za no miala tsiny betsaka re. Aa, ok aloha e. Nenay sy Randria anie efa fanambadiana tsy misy maminy fa lazaiko anao e. Sarotra dia satriko saingy. Saingy tsy manam-bola oatra azy kosa aloha ahy e, ka dia tena tsy afaka mitia anao. Aa, tsy izany re e. Ny ny elanelan-taona e. Aza manao an'izay mahatezitra ahy moa ianao e. Efa natelin'ny fo tena tia ange ry Zeze ny taona e. Tsy efa nolazaiko anao teo ve izany e? Hum, Zeze hono, he, tsy ratsy an. Hum. Ary matoa tafavoaka an'izany ary nataony style ilay anarako an, dia satria marina efa ela izy no nitia ahy. Zeze a, Tianao ve aloha ny antsoiko hoe Zeze e? Raha zeny mantsy toa ohatran'ny mampahatsiaro anao ny vadinao izay efa raisiko rafy lasa ady. Tianao ve ho ahako? Tena tiako be re ry Julio a! Eh, nday izany fritsiko ny anarako ry Julio. Eh, toa mampentana ny foko avy hatrany hitepo ho tia anao izy izany. Ka ahoana ny fanapahan-kevitrao ry Zeze? Tia ahy ve ho ahy ianao? Oadray! Ahoana re ity e? Hum! Hivady hono Julio Zeze. Tahaky ny inona? Eo ianao Randria Belemozy fa hanaiky botokely Razeny Adelaida. Zeze hoa! Valio re aho fa tsindrin-daona e! Eny ary letsy ry Julio kanefa aoka asiana fahamarinana sy fitandremana ny fiarahantsika a! Atao fohy izay fotoana izay re ry Zeze a! Atao fohy fa mila ny fiainana ho antsika roa irery tsy misy mpanelingelina koa aho. Tena tsy nampoiziko matotra be ohatr'izao ianao ity a! Noho ny fitiavako anao mahery vaika izany fihetsiko izany ry Zeze a! Omeo iray volana ary aho e! Dia omeko iray volana koa ianao mba hisarahanao an'i Dadevo. Tiako ianao ka tiako, masoandro mpifaliko, ianao no nofidiko satria ianao no tiako. Hum. Lydia a! Lydia ô! Aiza ndry teo e? Ho avy ary ry Neny Raivo a! Efa mamarana ny fanosoran-tsavoka ny grande salle aho e! Akobano ny tanan-dry dia maka an'isa aty fa misy ilako an-dry e! Eny re fa ho avy ahy e! Lasa namangy ny anabaviny aho ilay solampaikinika androany niarahako nisakafo voalohany amin'i Julio. Hum. Anio aho no hampandriako ny resaka ny amin'ny hoavinay. Ary aleo asiana divay kely mihitsy. Hay, hay ve ndry ity Razeny Adelaida dia tena mbola mahazaka tovolahy tokoa fa tsy monga an. Hum, zany ny vavan'ilay randriny ka ny vetiny hoe kala miketrona e, kala lava tsindakana moa ty fiteniny, kala miparapaingo e. Hum, zao miakatra ny botokely. Bandy kely hono zatovo ankehitriny e, fa botokely no mahazatra ahy ka. Aiza koa ary kala Lydie tsy avy ihany. Lydie a! Aiza ihany ry e? Falifaly ery anie ny Raivo izany androany e. Hum. Niova hatramin'ny taovolo marina. Fa ahoana ary e? Za koa moa izay elaela tsy tafaresaka tamin'i Julio-ko. Sa... Hay vita! Midira akia ndry dia henoy tsara a! Velona mbamin'ny akia akia ity marina. Misy raha marina ny la terre ka. Ahoana izay ry Neny Raivo a? Tsy aleo aloha ve vitaiko ny pasiko e? Aa, ajanony rahariva aloha ny pasiko e! Misy ampanaoviko kely an-dry aloha. Hay, sady tsy vita haingana izy eo fa lamba herinandro ange no nopasohana e! Izay mantsy hoa, aleo rahariva fa izao e! Ndeha ho tazan-dry voninkazo ao an-jaridaina ataoko eto afovoan-databatra. Ndry! Hitadiavo anie hono ny tsy ody raha tsy rahariva ka natao couvert an'olona roa. Izany e! Eny e! Hadisoana avy amiko ihany aloha izany e! Tena be raharaha be aho dia nanjary ianao no nanao couvert-ko. Aa, tena roa mihitsy retsy e! Hay. Hiara-hisakafo amin'ilay hisolo toerana an-dRaria anie aho retsy rehefa avy eo e! Ndry ve tsy ilazako zavatra e! Marina ve ry Neny Raivo? Fa angaha hisaraka ianao sy Dadevo ry Tony e? Tss, tsy mila an'iny intsony aho. Tsy maharaka toetr'andro iny retsy a. Tsy hitan-dry mihetsiketsika be ve aho tato ho ato izay? Dia hitako tokoa aloha fa sady nihatsara tarehy izany ianao no manara-damaody fatratra. Efa saika niteny an'izany mihitsy ange fa tsy sahy e! Hay ve mba tsikaritrin-dry ny fiovako e! Tsy izany retsy fa hisaraka amin-dRandria aho dia hanambady an'i Julio a! Julio chauffeur-ntsika ve? Dry, feverindry fa malala afa-tsy iny ve ahy e? Iza no mahitako? Fatratra kosa aloha raha izany e! Dia ahoana dadevoka? Ho eto akia hoan-dry raha tian-dry a! Marina ve ty ambaranao e? Ny inona ny marina e? Ny hanambadiako an'i Julio sa ny hanomezako an-dry an'ny rain-dry? Izy ity Randria, izy ity e, Randrianatody e! Ka Izy roa no tiako ho fantatra ko. Hay, ny asa ambarako retsy ity dia ny hanabadian'ilay boay iny hafa izay ataon-dRandria ihany tsy ahoako a. Inona koa ity boay ity e? Boay, botokely, bandy kely retsy a! Fomba filaza azy daholo izany. Ah, fiteny koa nge izany e. Zay re tsy fandeha amizay a! Ndry koa lozan ndry mivanivanika eo. Zay raozy midara mena indrindra ho tazana fa iny no mitery fitiavana ireny raozy menamena ireny moa ireny mitory fitiavana mivaivay ireny. Eny re tompoko ô! Hatry ery ambany ery ve ry Dadevy sy Neny Raivo dia efa maheno ny ady lava anareo a? Fa inona ihany no mahazo anareo reto e? Anontanio an'i Neny Raivon'ny lahy, io izy eo. Ahoana izany ry Neny Raivo a? Nataoko ihany ny tsy hiteny fa tena efa ho lava loatra ny anareo marina e. Herinandro izay no nahatongavako teto, tsy nisy ora iray izay tsy niadivanareo fa dia miady, miady, mifandramatra foana. Avy amin'ny datevinao ihany izany ry Berija no mahatokany ny ady saritaka ato ity a! Ee, dia tapa-kevitra letsy aho ry Berija fa hisaraka amin-dRazeny a! Ampy ahy izay. Raha ampy ny anao rangahy ity, ny ahy koa efa safo-morona tsy zaka intsony. Sao dia heverinao fa ho laniako ho tsintsindrinao aloka lava eto ity androm-piainako kely sisa ity? Fa ny ahy no eritreretinao ho taperiko ho lololonao mandavantaona? Nofinao izany? Ka tsotra ohatran'ny tsinaim-balala anie izany e! Sarao ny fananana dia samy maka ho azy. Oh, ka rehefa zay zany ko, ianao vehivavy aza mahazaka ko. Ohatra. Oh, ka marina ry izy mivady fa antitra ve nareo vao misary adala ohatran'izao a? Aza atao henjan-droa re ny tady fa mifandefera marina e. Ela nandeferana ary Berija. Mifandefera re marina e. Lelafo ny saka ny felatananareo. Ah, efa ela nilaferana dia isehoan'io rangahy io lohalika foana. Azafady kosa. Sady ny aty koa efa vonona Randria. Hay dia efa tsara mpiatiko izany ny havako matoa manana ny vonona e. Ka inona no atsafain'i Tony raha fantatr'i Tony ihany? Fa inona ary izany resakareo izany e? Inona no fantatra dia inona no atsafaina? Hum. Ampakarina bodokely hono ny anao vavy. Inona? Manadio tena io ry Berija a! Sh! Ilay sola aloha io hono mantsy nampakatra bodokely e! Ohatra. Inona ary reto? Toa resaka adala bodo kely sy bodo kely. Tsy haiko intsony e. Hum, bodo kely sy bodo kely angamba betsaka any. Ah zao e, ze maha-devolana amin'ny fonareo ataovy fa ny fantatro zao de za tsy maintsy hamonjy ny asako any Morafeno be. Ho aiza isika androany ry Lydie? Asa. Tsy aleo any amin'ny PKK izy e? Hum, karaha taraiky be any. Tsy mimenomenona eo ty vady be anao. Ka ze tian'ny ankizy ihany io e! Iny angamba miteny izany aminao ka. Ngiahy be anao izao no atahorako an'ino. Aa! Laza taminy ary aho fa hody kely any ambanivohitra androany dia rahampitso aho vao miverina ko. Iny indray anie tsy ampy apetrako e! Ka tsy malalaka izany ny lalana? Inona? Izao e! Aleo mba mihodina kely any Ambohidratrimo any tsika aloha. Dia avy eo ianao ateriko any Andranovelona. Zay e! Aa! Tsy maika ho an'izany aho fa ny fotoanantsika no vonjeko rehefa ianao aty Ikotsy. Aleo aloha tsika mihodinkodina kely any aty amin'ny villa ihany ka. Ka ny fiara anie no tsy maintsy mody e! Eny indray ary re e! Dia ho hita eo indray aloha izay hatorian-dry. Fa zao e! Aiza aloha nanaovanao versement tany amin'ny banky tamin'ity volana ity e? Oadray! Hay moa mbola tsy nomeko anao? Jereo ao anaty poketrako ao anaty boîte à gants ao. Aouu! Tena betsaka kosa tamin'ity a! Jereo ange fa latsadatsaka kely tamin'ilay narotsako e! Hitanao io? Ho feno ihany ny kaontintsika ao. Sa ahoana hozy ianao? Zay aloha e! Tena mandeha tsara ny tetika aloha hatramin'izao ka. Ary na le resaka tolotra aza anie ny ahy efa natsidiko e! Dia ahoana? Nanaiky Rafotsy? Moramora aloha ianao e! Ahoana indray ary? Tsy efa mandeha tamin'ny planintsika ve aloha izao rehetra rehetra nomanintsika hatramin'izay izao e? Afa-tsy hoe ny fotoana angaha no tsy araka izay niheverana azy. Marina aloha izany e! Tena nihoatra kely satria herintaona sy tapany sahady izay no lasa nefa tsy mbola tratra ny tanjona. Fa ahoana aloha ny fiaingan'ingahy ao e? Za ary ve dia tara noho ianao e! Tapa-kevitra anie aho raha Julio ô! Tsy dia ela dia efa hanano ny antsasaky ny villa CD raha anjaran'i Bainina fa tsy taitra aminy ianao. Dia tsy namelanao mihitsy moa ry Julio raha tsy voahodinao ny an'i Raivo a! Ka araka ireny efa nifampiresahantsika ireny ry Berija a! Fitiavana io! Dia tsy hitanao fa hoe hafahafa be ve ny mason'ny olona mijery anareo? Aleo hiteny ihany izay hiteny e! F'efa izay no voasoratra. Ka hifidy ny anjara ve e? Hum! Sôfera natokisan'i Dada Ivo nge ianao e! Nefa dia sahanao. Hum! Ka ny tsy azoko aminao anie ry Berija dia ity Dadevo Dadevonao ity tsy teneninao akory e! Fa ahoana? Ataoko ity izy iny no manambady mpanampy tao an-trano tao. Tsy hainao izay mbola nolazaiko azy fa ianao aloha izao no hitako e. Hum, tena tsy vanona mihitsy nge ianao mandrava tokantranon'olona e. Ka avy amin'olon-droa matoa nisy ny fanapahan-kevitra ry Berija a. Dia fanambadiana niorina efa ho 40 taona ve rangaha ty dia narodanao a? Tsy mety kosa ny nataonao ka. Ka raha izany no tianao, asaivo ampodian'i Dadevo izy e. Ka tsy tokony nongolo- nangolongolenao izy e. Hein! Avy aloha izy hody any amin'ny vadiny raha izany. Ko raha tsy misy mamatotra azy eo ko. Malalaka anie izy e! Ndeha batao tao an-tranony tao. Manome teny izany ianao fa raha manao ze hampiverina an'i Dada Evo sy Neny indray vao aho dia tsy mitana ianao a! Mitana ny teniko aho. Tsy tiako ny ahy ny ananan'olona alahelo ka raha vitanao izany dia arahaba soa arahaba tsara. Eny ary. Soa ihany fa tratrako ianao ry Lydie. Oay, be rija marina. Manahoana? Ela be izany a! Ao bisous kely aloha ka! Sady efa nahadalainao ny dadeviko no mbola kotianao koa za an! Tena olona tsisy ilana azy. Ka raha ny marina ve isika sy Berija no mitovy taona ka no tsy afaka hifamazivazy e! Vehivavy tsy fanao ianao. Zao vao tena hitako ny nahalatsa-damba an'i Dadivo taminao. Taranak'i Eva. Hay, ianao koa masiaka a! Raha tsy maintsy masiaka ka! Fa vadio aloha ny resaka e! Ny Fa taiza avadika foana amin'io. aloha ty ianao ty dia ela zay ry Berija a! Miasa any Morafeno be aho fa nandalo tsindraindray fotsiny. Hay. Sady ho inona koa moa izany e! Ianao koa? Ny fantatro izao a, dia mila miresaka aminao aho. Efa hatry ny nahatongavako no tadiavako anao. Mitady ahy? Haninona? I Raozy Raozy ve? Ntsa. Tiako be aloha izany hiaraka aminao izany e. Mahatsiravina. Avereno amin'ny vadiny Dadevo fa aza tazoninao any. Dia ianao no takalony? Miteniteny foana. Ntsa. Mpanampy an-trano ange no nametrahana anao tao ry Lydie e. Dia izao ve no nataonao? Navadika eo ny patron-nao? Ah, mba mifanakalokalo toerana re isika e. Ianao tao taloha dia nalaiko. Zao indray a, asainao alefa tadiavinao dia mba soloinao indray zany ny toerany. Tsy hitanao hoe milay be ve zany e? A? Vehivavy adala kentrina tsy misy ilana azy. Tsy te handany andro aminao eto intsony aho. Zao, mila azy mivady mifampody ary Lydia, zay ihany. Tontosa ny teninao rehefa tafaverina aty ianao fa aza matahotra e! Mivazivazy ve ianao sa milaza ny marina e? Oadray, tsy fomba an'i Lydia anie ny mandainga e. Aiza moa Randria le tahiry sarintsika iny nataonao? Atao inona moa zany e? Jereo ao anaty vatasarianao e, inona koa ny ilanao an'izany eo e? Mba hijerijereko ny taloha re mba hamofoho ny fahatsiarovana e! Hay, hay marina ty le izy ka. Ka ataovy eto tokoa iaraha-mijery e. Ity izao Randria le sarintsika tamin'ny jobily mariazy volamenan'ny Kaky sy Neny. Eo e. Tamin'io ianao tena raitra mihitsy ianao Razeny tamin'io tsy nisy nahatoraka anao mihitsy ny vehivavy teny amin'ny manodidina teny sady Nanendrika anao fatratra mihitsy le akanjo didy mananjara a. Eny tokotrany. Ohatran'ny mba mety ery aho tamin'io. Hum, ilay vola amin'izay natao sara-droa. Ary nahoana moa no nesorinao ity satroka bonetranao ka dia notazoninao tao ohatran'io e? Mba te hampiseho an'le vaky tampona angamba. Oay, be rija marina. Fa tena i Daddy sy Neny Rêve re no vataniko tato marina, tsy nahapoiziko mihitsy. Eh, io ty koa Tena miresaka. niravina ihany a. Ah, etsy aloha horohako izany Daddy sy Neny Rêve-ko tsy foiko izany marina. Tena faly tsy misy ohatran'izany mihitsy aho marina. Ela leroa zany a. Ary tsy nahasoratra koa zay ko zay no tsy nahazahoan'i lahy vaovao e. Tsy olana fa rehefa mifampody nareo mivady dia zay no zava-dehibe e. Eny hoa sombinaiko. Eny hoa ry neny Raivo. Tafaverina am-bala ihany ny ondrina anie e. Ary fa maninona no ato amin'ity trano kely ity aloha nareo no mipetraka fa tsy atsy amin'ny trano be e? Fa ahoana? Nampanofaina angaha? Tantarao. Sy tantarao e. Fa maninona raha maninona nareo mifanilika ohatran'izao e? Sa namidy ny trano be e? Tantarao hoa. Korainao mitantara e. Avy indray ny sangisanginareo vady. Fa ahoana e? Ah, tsy zany le roa fa tsy anay intsony ny atsasak'io trano io fa nataoko tolotra ho an'i Lydia. Eh, tsy io ihany fa ny eny an-tsaha koa. Maninona tsara? Ah, natao tolotra ho an'i Lydia? Matiko le ikala Lydia iny fa mpanodikodina fananan'olona mpisoloky mpangalatra. Ah, ok, ok, avelao izy fa za no adala e. Tena tsy. Sitrapoko tsy nitereny zany fa vokatry ny hakelezan-tsaiko. Ka maninona raha izany raha ny ny antsasany anjara trano neny indray vo no nipetrahanareo e? Nareo reto efa tena manahirana mihitsy sady nareo efa mba mifampody ihany e. Sahala amin'izay koa e. Maninona? Nomena an'i Julio koa? Izay mihitsy. Natolotro azy ny fananako na tsaha na tanàna. Ry lanitra ô marina ity lozanareo. Dia azony izany izay nilainy dia nisarahany avy reto nareo. Tena olo tsy vanona raha ireny. Ka, ka elah ihany hono nangataka an'izany tamin'i Lydia ko. Maninona? Dia izay koa ny filazan'i Julio fa hoe ho fanatanterahana ny sitraponao hono no nisarahany tamiko e. Eny e, eny e, misy marina ihany aloha izany e. Avy amin'ny fiangaviako azy ireo ny hoe mba hamela anareo mba hifampody izany sy samy hamotsitra anareo avy e. Ka zay anie nilazako hoe tsy misy hadisoana e. Ka. Raha tsy nanome an'ity trano kely ity izany nareo mivady ireo dia quatre amis. Loza ka no. Huh. Soa ihany fa nomenay anao ity fa dia asa. Izay vola fisotroan-dronononay ve hahenika inona akory e? Hatramin'ny fiara sy ny fananana eny ambanivohitra moa izany dia lasan'i Julio sy Lydie. Elah ty koa ohatran'ny tsy lazan-dresaka ko e fa na amin'ny any an-tsaha na ny aty an-tanàna ry Berija. Loza amin'Atamo. Sady tena loza anie ry Berija dia nanambatra fananana izy roa e. Ny vady? Tsy anerenako. Eny e, fa tsy olana aloha e. Ny andaniny any mba mivady, ny ankilany bodo kely sy boto kely koa aty mba mifampody. Bodo kely sy bodo kely angaha no betsaka any? Fa tsy izany fa efa nisy anona ihany ange letsy a. Fa nisy didy miafina ihany ry efa nataoko talohan'ireny raharaha ireny. Dia ny roa ampahatelo mpananana voatolotra ho an'lahy. Dia ny ampahatelony sy ny tranobe natokana sy ireo fananana mihetsiketsika natokana ho ho an'ny fahatera fahaterana ireny ihany no voakasika amin'ilay fifanarahana natao taminy e. Dia raha atao izany ny kaoty dia atsasaky ny ampahatelony no azon-dry zareo fa se ny tompony no tokony. Tsy nampoiziko. Tsy nampoiziko karapilo tahaka an'io ianao izany Randriaka. Marina moa. Ah, ndeha amin'izay re hisakafo fa bodo kely aho, bodo kely. Eh. Bodokely sy botokely angaha no betsaka any? Indray miseho nosoratan'i Aline Robertine Ralalanirina. Yoly sy Ary niaraka tamin'i Régis ary Liva ary Aricom Sarandria no namelona ny tantara. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa.